Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 19 febroary 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 20 febroary 2025 amin'ny 6 ora maraina. Entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho malina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona angotsy ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra izany manomboka ny alina ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray, adin'ny mpanonjana an'onjabe ny ranomasina, avon'ny onjy 1,5 metatra. Tanjona angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa izany ny atoandro ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonjana hanonja be ny ranomasina. Avon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra any amin'ny tendrony atsimo. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka ny maraina. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Anonjabe na ahery ny ranomasina. Avon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra rehefa manalavitra ny morontsiraka atsimo noho ny alin-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko, mety arahin'orana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra indraindray, isan'ny rano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona mitsitokotoko, ho avy avaratra andrefana na andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa izany any amin'ny tapany atsimo manomboka ny tolakandro ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra any amin'ny tapany atsimo noho ny alon-drano avy atsimo somary atsimo atsinanana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilalandro, hanorana tandrifin-drahona, mety harahi-kotroka indraindray. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 metatra indraindray. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hisy orana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onjy 4,2 hatramin'ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hisy orana tandrifin-drahona vitsy ny maraina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja andinina ny 4,2 hatramin'ny 4,5 metatra.